Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy faha 22 ny volana jiona 2026 amin'ny ora maraina hatramin'ny talata faha 23 ny volana jiona 2026 amin'ny ora maraina. Fampitandremana noho ny hamafin'ny rivotra. Ho mafy ny fitsoky ny rivotra any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'ny Nosy manomboka any Diana ka hatrany amin'ny faritra atsinanana ary ny morontsirak'i Mahajanga sy Analalava. Tombanana hahatratra 45 ka hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Ny fotoana isehoan'izany dia ho an'ny anio raha ho an'ny morontsirak'i Sava ka hatrany amin'ny faritra atsinanana. Mbola ho an'ny anio alina ihany koa ny ka hatramin'ny rahampitso maraina ho an'ny morontsirak'i Mahajanga ka hatreo Analalava ary maharitra ka hatramin'ny rahampitso ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'ny Vohemar sy ny tanjona Bobaomby. Fampitandremana mahakasika ny alon-drano kosa indray dia tombanana hahery ihany koa ny ranomasina any amin'ny morontsirak'i Morombe hatrany Taolaniaro ary eo anelanelan'i Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Bobaomby noho ny alon-drano ateraky ny faratr'aza. Vinavinaina hatratra 3 ka hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja. Hatratra 4 metatra kosa indraindray ho an'ny morontsirak'i Sava sy Diana. Ny toerana voakasikin'izany dia hanan-kery ny filazana ho an'ny anio alahady hatramin'ny rahampitso vao maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana ary, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 40 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hatratra 55 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. Hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 3,5 ka hatramin'ny 4 metatra noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Hihena 3 metatra kosa izany manomboka ny alina. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka ny andro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 3 metatra noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Tombanana hihena miandalana kosa izany ny alina. Mba hanoratra ny taola-miaro, hanorana malefaka ny andro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra noho ny alin-drano avy atsimo. Hihena ho 2 metatra kosa any amin'ny faran'ny fe-potoana. Taolaniaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrano tsitokotoko ny andro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray. Ahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 3 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Andrahona tsitokotoko ny andro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora hatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony atsimo. Tombanana hihena ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora kosa any avaratr'i Ampanihy manomboka ny atoandro, An'Onjabe na Aherin-dranomasina avy ny onja. 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana, hihena ho 2 metatra kosa manomboka ny atoandro. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Velanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora any avaratr'i Morondava. Ho avy atsinanana any Ankafa ka ho 40 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny rivotra any amin'ny morontsiraka rehetra ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny na onjaben-dranomasina haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra, hihenina ho 1 metatra kosa manomboka ny alina. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, andrahona vitsy ny andro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hatratra 45 ka hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava ny alina. Adim-panonja ny ranomasina avy ny onja 8,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko ny andro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 45 ka hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora, hiovaova kosa any an-kafa ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray any avaratry Nosy Be. Adinoko. Andro, izany hoe indraindray haavon'ny onja hahatratra 1,5 metatra any amin'ny tendrony avaratra, hanodidina ny 4,5 metatra kosa an-kafa.